Mahery izy ianao. Ha! Misy demoniaka be anankitelo ao. Dia hoy izy hoe, Mahereza. Fa misaotra ny Tompo a, efa sitrana ny anankiray. Dia gaga ny tanàna manodidina manao hoe, Amin'i Jesosy mamonjy marina Andriamanitra. Iza resy lahatra fa ato Andriamanitra? Aleloia! Maro amintsika ny efa mahafantatra Pasteur ao Ambatofotsy, Pasteur Bruno vadin'i Sera Lydia. Efa ato tsy tonga côté mihitsy. Hoy izy hoe manaraka avy eto côté Sera. Aleloia! Dia ho tahin'ny Tompo tsika hifampahery. Ary misy mpino tany Ambatofotsy hafindra aty. Ao ve zareo azafady? Aiza izy mivady ireny? Iny ny anankiray dia aiza ny vadinao? Io frère. Mahafinaritra ireo a, mazoto toerana. Rahalahy sy anabavy mahafinaritra ireo. Tamin'ny andronay nanaovana batisa an'ireo. Dia pasitera hoy izy a, mifindra any Fiadanamainty toy izay aiza? Ao amin'ilay fiangonana mahafinaritra. Ao amin'ilay rahalahy sy anabavy tena mahafinaritra izany. Amen. Rehefa nidina nankaty aho dia somary noana kely aho fa miala tsiny moa. Tamin'ny atoandro aho tsy nisakafo tao an-trano. Misy vahiny be dia be dia nanao vahiny dia tonga dia nankaty dia nisotro lasopy azy. Dia eo amin'ilay lasopy eo an misy vitrine. Misy mpino mahita hum pasteur. Hoy izy hoe efa hitako. Efa hitako an, aza aza miteniteny pasteur zao pasteur mahita. Dia jereko ny vitrine eo aloha dia jereko izy pasteur. Hoy izy hoe hoy izy hoe hohaniko foana ny lasopy. Avelako any iny fa tahiako ianao manao hoe velona Jesosy. Rehefa nidina aho dia nahita an'ity construction tsara tarehy be. Tompony hahita anareo. Tompony homba anareo. Ary minoa nareo fa ato nareo no manao Noely. Mafy be hoa le amen tompoko azafady. Alléluia. Dia zao an. Faly be, faly tena faly aho e. Le fomba andeha hananganaka reny dia faly a! Tena faly a! Fa za tena faly. Hitanareo fa tena mitsikitsiky aho, za tena faly. Teneno akaikinao hoe tena faly tsika hoe. Aleloia. Hafa mihitsy ve ry havana izany hoe fiainana miaraka amin'Andriamanitra izany. Fiainana manompo an'Andriamanitra izany tena misy fifaliana. Deraina ny Tompo. Dia izao an. Misy an'le ration be be mihitsy, le ration nasianareo an'le ration iny an, ataovy vitre tsara tarehy be, ataovy vitre mangamanga. Aleloia. Zao an, zay manao ny estrade-nareo amin'ny anaran'i Jesosy. Vao misy mpiasa fanomaniko any an, dia za koa hanampy. Hanao an'izay azo atao ao anatin'izany ataontsika pilipitra hafa kely mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy. Iza mino an'izany? Hanao taratra kely vetivety aho dia hiroso amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Ambatofahavalo aho nampalahelo. Nampalahelo Ambatofahavalo satria nitotongana be ilay asa tany. Tena nitotongana. Namangy tany izay nivady aho. Mpino tsisy frera, sera anankidimy mangozohozo kely. Ary ireo sera ireo an, Efa mandefilefi eto daholo. Anaona ranabavy? Anaona pasitera? Jesosy ô! Zao ve ity fiangonana ity? Dia zao zavatra misy an! Nandray fanapahan-kevitra mihitsy aho hoe tsy asiana pasitera aloha fa mpitoriteny lahika ny rahako taloha mba hiambina mba hanatsara ny fiangonana. Dia nampaherezina mpino hoe ampino nareo an! Ampaherezina nareo a ho hatsaraintsika ny fiangonana amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Ny zavatra nisy a, nandefa pasitera amin'ny foibe Ankorondrano, pasitera Tojo mivady a nalefany a, dia nisaorana ny Tompo ry havana a, tsika miteny izao a, nandefa mpiasa tany a, efa mety tsara ny ao anatiny a, voazona ny pilipitra, natao vitre tsara tarehy pilipitra, Lokoina ny ao anatiny a, vovaozina ny ao ivelany a, difina ny tanàna, nampidinina ny tamboho a, hita ny endriky ny fiangonana. Gaga izay mahagaga! Izy efa mahagaga dia mbola gaga ihany. Satria nahoana? Miasa Andriamanitra. Velona Jesosy. Haleloia. Dia izao ny zavatra misy an, manomboka nahery lehibe no. Dia nisy mpisera izay an, tsy mivavaka tamin'ny fiangonana intsony an, 15 taona. Fa lasa tany eo foana olo. Fahasoavana ny Tompo ry havana. Velona io anabavy io. Pasitera, hiverina amin'izay. Hitady an'Andriamanitra amin'izay. Hanompo an'Andriamanitra amin'izay. Zavatra mahafinaritra ry havana, nanomboka namerina an'ireo miverin-dalana ireo Andriamanitra. Aleloia! Dia izao ny fanapahan-kevitra noraisina amin'ny 3 septembre, fivoriambe any Ambatovavy. Iza no any? Nefa tsy mahasahy manangan-tanana. Za no any e! Ary fivorian'ny faritra io. Aleloia! Zao an! Mba mandehana moto mandeha mankany. Mba mandehana spécial. Ataontsika manao tany maro. Mba resaka manodidina. Ery ny faritra Ambatofotsy fa tena mifankatia ny zanak'Andriamanitra, ny mpanompon'Andriamanitra. Zany aza marina aminao ambadik'Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Sady mba mitsangatsangana ianao an, no mivoky ny ara-panahinao mahery tokoa ny ara-nofonao, dia tahian'Andriamanitra ianao. Olona maro no avy any, tomobila maro avy Antananarivo no avy any, Ambatofotsy gara tonga dia mihidy daholo. Ny zana-piangonana izay manaiky dia makany daholo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zao no nasiana vady an, amin'ny reninareo an, alalao ny tanàna. Averiko indray manao hoe amin'ny reninareo an, alalao ny tanàna. Fa zay tonga dia ho avy amin'ny angano tsy miafina mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Tsy izay ihany fa manodidina manontolo ho tonga eto. Hifanome voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Zay ny fohy azy, zay ny lava an! Andeha tsika hifantoka ao amin'ny Tenin'Andriamanitra. Raha sitrapon'Andriamanitra dia amin'ny heriny androany fiakarana ao Ambatofotsy-Gara. Tsy ho adinoko rehefa avy eo an, efa mino aho fa namako teto Pasitera, fivorian'ny mpitoriteny amin'ny sabotsy an, dia fiakarana ho an'ny faritra amin'ny alahady amin'ny heriny androany an, mba fampaherezana ho antsika zanak'Andriamanitra izany misy fandraisana fanasan'ny Tompo an. Lahady maraina, mila miomana any amin'izany ianao a, amin'ny anaran'i Jesosy a, ry zanak'Andriamanitra. Andao hiaraka e! Andao hitambatra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa hahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao. Amen ve izany? Hijery ny Tenin'Andriamanitra isika haka ireo hevitra lehibe anankiray ato amin'ny Tenin'Andriamanitra. Ao tsara ve nareo e? Maneno kely ao ny Aleloia-ntsika dia tsy nikamo koa hitory teny. Iza no matelo? Iza no matelo? Sady misy fa rehefa miteny ianao dia tonga dia miderà i Aleloia. Ny fanaovanao Aleloia dia hery lehibe ho anao ary fandresena omen'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao izany. Aleloia. Raha somary kivikivy ianao, reraka ianao, ka manao Aleloia ianao, izany lasa marina aminao, hisy herin'Andriamanitra miditra ao anatinao. Ary mahatsapa anay ianao, velobelona, mahery, rehefa manao Aleloia. Alefasana ho isa 2 3. Raha miakatra ny tension-nao tonga dia misy table eo. Hein? Aoka tsy hisy zanak'Andriamanitra mandeha pilina izany. Mihinana pilina foana satria miakatra ny tension-nao, misy diabeta ianao. Fa manomboka androany ho resinao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Za grand cœur, za marary rein, za misy diabeta. Fa zao ry havana, rehefa mivavaka, tena midera ny Tompo aho, zany Jesosy a! Andriamanitra no manao an'izany, Andriamanitra no mahavita an'izany, efa nambarako taminareo, maty ny zanako, tsangana tany maty, ny vadiko voan'ny forme grave tamin'ny covid, sitrana noho ny fahasoavan'i Jesosy Kristy. Ka te hilaza aminao manao hoe, Jesosy Kristy tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Amen mampire tompoko azafady. Aleloia. Hay atao ahoana re Jesosy napetraka an'ireto biby ireto tena aleloia. Aleloia. Kelikely eo e mba mitsefa inona azy ty. Amen! Dia azafady amin'ny fomba fiteny, hoy ilay olona mirorororo. Ah! Ny zanak'Andriamanitra natao vehivavy mpandresy, lehilahy mpandresy. Hitanao, miala tsiny, mialohan'ny hidirantsika ny tenin'Andriamanitra. Raha mankany Etosy ianao, teny Etosy no mipetraka taloha. Miandry tôbily eo amin'ny eo amin'ny eo amin'ny vavahady, eo amin'ny garage. Tsy tonga any Etosy izany ianao raha tsy misisika. Maninona hoe? Mêlée! Tsy any amin'ny rugby ihany misy mêlée. Miala tsiny tompoko azafady. Fa atao fanompoana ny Tompo. Mila misisika ianao, mila mandray ianao, mila tena mangetaheta ianao. Fa raha manao an'izany ianao, hanao fahagagana Jesosy. Haleloia! Iza no mamany fahagagana androany? Hamaky ny tokantranonao Andriamanitra. Hamaky ny fidiram-bolanao Andriamanitra. Raha marary ianao dia hositranin'i Jesosy androany. Haleloia! Andriamanitra no manao an'izany rahalahy sy anabavy. Amen. Aleloia. Za koa faly be eto mahita ny rahalahy kely mitendry zava-maneno. Dada no nahavoavonjy anah. Pasitera Jeannot. Aleloia. Naditra tao amin'ny distrika anankiray nisy anah fa toritenin'ny pasitera nahavoavonjy anah. Faly be nahita azy satria mbola zaza kely io. Niaraka lasa mpitendry zava-maneno mahafinaritra. Fankahita aty ihany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia! Deraina ny Tompo. Dia niaraka izy ity frera ity, hoy amantsy azy, Frera, ho any Antaosy anio a! Miomàna ianao fa tandremo sao manao hendry be eo a! Fa mila manao, mila misisika tsika amin'ny bus. Ie Pasitera! Tao ary. Ya. Tonga amin'izay ilay bus. Raha lasa nandroany eo, tonga eo aminao androany ny fitahian'Andriamanitra. Mandalo aminao androany ny fanasitranan'i Jesosy Kristy. Mandalo aminao androany ny fandresen'Andriamanitra ny lasa anabavy. Mahaiza misisika manery an'izany. Haleloia! Izay misisika ihany androany no mahazo teneno izany. Haleloia! Mahazo anao androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia! Iny amin'izay lasa mitoratorana sprinter. Haleloia! Toy izay hoe hetsika mahita azy. Haleloia! Za kosa orokon'Andriamanitra fa somary lavalava dingana izay ihany. Tanako somary lava. Za tonga dia hein hein. Izy amin'io a zao no ataony. Za tafiditra ao anaty bus a, lasa ny bus a, izy tavela oh voatery indray hanidina indray namonjy azy. Hitanao manahirana be le izy. Fa ianao a, aoka tena vehivavy mihitsy hoe aoka Jesosy hamela izao hampandresy anao. Hanohana ahy ianao. Salamaina androany. Haleloia! Iza mino fa tsy alamaina izy androany? Ary androany alamin'ny Tompo ny tsy mety rehetra eo amin'ny fiainanao. Ianao tsy tsy manana asa io hahazo azy ianao. Ianao tena tratrana problema tsy hitanao intsony izay atao hivaha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao tsy mahita tory amin'ny alina fa manofy ratsy. Manomboka androany hahita tory ianao. Amen ve zany? Haleloia. Ianao mikarama isam-bolana fa lany foana ny karamanao, tsy mahazo tory na dia volana anankiray aza. Eh korosifahana ny fiainana. Manomboka androany hisandratra amin'izay ianao. Haleloia! Ny fanompoana ny Tompo ry havana tsy mandehandeha ho azy. Hoe ah, haleloia, amen, deraina ny Tompo, zanak'Andriamanitra, mpino vita batisa, tsara izany, fa ny fanompoana ny Tompo an, misy fepetra. Misy inona hoe? Teneno eo akaikiko anay, misy fepetra raha vady an, misy fepetra raha hoe.